Kolo FM manolotra ho anao. Onjam-pitia. Tantara nosoratan'i Ayan Artina. Ho lalaovin'i Faly sy Nez. Miaraka amin'i Yanita, Lina, Niravo. Mandray feo, Sanda Ratovonarivo. Mandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Manatontosa, Djihad. Aza adino fa zava-dehibe izao fanadinana atrehantsika izao ry Mika a! Tena miankina tanteraka amin'ny hoavintsika mihitsy ity. Tena marina akia izany e! Fa kely ihany ny finoako fa amin'ny fanadinana fifaninanana ohatran'itony ange akia ka sarotra vao tafavoaka raha may aza e! Manjaka loatra mantsy ny kolikoly aty amin'ny tany mantra. Miezaha fotsiny lesy a! Elah anie mahay e! Mivavaha mafy fotsiny mba handeha amin'ny fahamarinana daholo ny fifantenana rehetra. Dia aza kivy moa fa vitanao io e! Mivavaka? Kely ny finoako akia. Aza manao an'izany moa ianao e! Manàna fahatokiana. Ary andao handeha hifantoka amin'izay fa efa hanomboka ity. Efa iny koa ilay madame Nina fa efa minitra sady iny mitondra an'ilay sujet ampanaoviny antsika iny. Ee marina. Ie, faly miarahaba antsika rehetra ary tonga soa hiatrika izao fanadinana lehibe fifaninanana hanao fianarana any ivelany izao. Tsarovy an fa tena zava-dehibe ho amin'ny hoavinareo izy ity ka samia mifantoka tsara e! Ao, tonga dia zaraiko avy hatrany. Mba nanao aloha ny ndry tao e. Raha ny ahy aloha dia nitsofiko kely fotsiny hoe fo dia vita. Mba azonao antoka tsara ve aloha izany lazainao izany e? Dry. Za aloha nahita fa tena grave iny ka. Fa irariana mba hahita vokatra tsara daholo isika rehetra. Sa ahoana ry Mika? Fa ianao ato tsy miteny mihitsy e! Eny tokoa! Sa tena tsisy napoaka izy tao? Io koa aloha mitaky be an'ilay régime e! Raha olona tsy ampy sakafo ohatranareo itony aloha sarotsarotra ihany ny hoe hahomby na ho tafa e! Andray kosa ry Tom! Hitako! Maninona koa izao masiaka be ohatran'izany ny fiteninao? Tsy mety kosa izany e! Avelao ankizy hiteny an'izay lazainy eo fa tsy maninona. Na mahay tahaka ny inona koa aza moa rehefa manjaka ny kolikoly atao amin'ny manam-bola ho afaka kaiza eo e! Sady an, veloma koa nareo aloha fa hetsika ny hisaraka. Ny farany eto ny lalana niarahana. Zay fa lasa aloha e! Dry! Fa ny farany eto ahoana koa ry Mika a? Angaha ianao tsy. Ohatra e! Sady lasa ihany izy marina. Sa avelao k'izy any ihany fa inona koa ary nanambatambazana bandy ohatran'ny tsy haninona tsy haninona ohatr'ireny a! Za jerena ry Linah dia manga ny lanitra a! Ohatra e! Fa hono ary Linah? Ahoana marina moa ny amintsika sy ndry reto e? Ohatry ny tsy novalian-dry mihitsy ange ilay fangatahako hatramin'izao e! Fa inona foana koa ny anao e? Ilay resaka fitiavana indray ve? Efa impiry aho nilaza taminao fa tsy tia anao aho za. Hoe mpinamana tsotra fotsiny tsika dia hatreo ihany. Rehefa tsy mety aminao izay dia afaka tsy miresaka intsony koa tsika. Masiaka sy marary ange izany teninao izany ry Linah e! Izao anefa no tadidio a! Tsy maintsy ho azoko ianao na ho ela na ho haingana. Tenin-dehilahy izay. Mazava? Izay fa lasa aho e! An ndray marina izany mba toetranao. Izany no iziko. Tsy misy matahotra an'izay fandrahonanao koa rangaha, ataovy izay ataonao. Izay fotsiny e! Oay! Tena faly be ary zareo a! Tena afaka soamatsara ihany aho marina. Ary ny an'lah nanao ahoana lesy? Ao ve ny anaran'lah ry Mika a? Arahabaina aloha ndry e! Dia tongava amin'ny ambony indrindra. Za akia aloha tena tsy nahita ny anarako e! Tena kivy tanteraka. Andray kosa ry Mika, marina ve izany? Tena tsy rariny kosa e! Naleoko ihany tsy afaka niaraka tamin'lah raha izany no izy ka. Tsy maninona akia izany e! Mifalia ndry fa fahasoavana be azo ndry ve dia ho kivikivy eo? Za koa nge na afaka teo aza angamba tsy afaka ny handeha nanohy fianarana tany ivelany akory e! Fantatry ndry mantsy fa fianakaviana sahirana loatra izay. Neny koa moa iny efa nandao anay ka bebe sisa no miady irery amin'ny fitezaina sy famelomana anay sy ireo zandriko mbola mianatra anankiroa ireo. Courage foana lesy Mika a! Ao fa tsy manadino an'lah zany aho an a! Misaotra akia ry Lina a! Tsaroako mandrakizay ireny fanampiana be nataon-dry Ary iny. Raha tsy nisy andriana aloha ny ekolaziko ange tsy mba afaka nanohy an'ireny fianarana ireny akory e! Nefa dia izao ihany no vokatra azoko. Hum hum. Ary ohatry ny manjononjonitra anie nareo izany e. Nga tsy afaka hono sa eh nefa hitako aloha ny anaran-dry ry Lina a. Eh, dia arahabaina marina aloha e. Fa ny an'le zalahy ty no ohatran'ny tsy hitako ao a. Courage letsy e. Taona fa ny vintana samy manana ny azy bainina. Mba zay sy Lina zany aloha no atao hisidina any ivelan'ny ranomasimbe Indianina fa ny an'lah lesy bainina efa tsy anjara. Ary indrindra akia ry Lina tsy mba andeha hiaraka amin'ny ankizy a. Ze afaka rehetra teo anie ka manao pro hoe andeha hanala azy kely hono fa mba afaka tamin'iny examen iny. Ndry ilaozan-dry mandany andro eto fotsiny. Jenina mandria tsy efa sasa-miandry an-driko. Humm, tsy misy idiranao aloha na handeha na tsy handeha fa anah zany. Sady mandehana koa ianao mandeha any fa za mbola miresaka amin'i Mika sy mampahery azy. Humm, mandehana akia. Mandehana vonjeo ireo namanareo fa za koa nge efa handeha e. Sady maika hamonjy an'i Bebe koa. Zay efa lasa aloha e. Mika! Mika hoa! Andraso aloha! Humm, bandy efa tsy miraharaha an'izao ve ry Rinah dia mbola hisolelahana ihany e! Humm, miaiky aza aika. Ary andao andeha fa sasa-miandry ange hoa ireo ankizy ireo e! Aa, mangina ianao e, efa tamy aho. Ary mba ahoana marina hoa akia ny aminareo sy Tom ireto a? Toa atao hoe miaraka toa tsy, atao hoe tsy miaraka nefa toa mifanjohy eny hatrany hatrany. Hum, izy akia no tena tsy azoko mihitsy a. Fa ahoana e? Misisika tsy mahalala tsy tiana akia. Tena efa manomboka mandreraka anah mihitsy. Ah, fa zao hoa akia, somary gaga ihany hoa za fa hatramin'ny nahatongavantsika taty andafy taty hoa dia toa lasa tsy ahitan-teny firy ndry e! Lasa mangingina zany, malomalonkendrika, fa misy inona akia? Misy olana angaha sa? Afaka zarain-dry amiko anie raha ohatra ka azo ifampizarana izany e! Humm, ny tena marina akia malahelo an'i Mika aho. Tena mampalahelo ahy izy tsy mba tafaraka tamintsika taty. Hay! Dia tena izany tokoa ve akia mampanjonitra an-dry ohatran'io? Efa tsy anjarany akia no aty a! Sady tsy ho vita mihitsy koa anie akia izany e! Izy olona sahirana. Ekena fa mahazo bourse tsika mankaty an! Eto amin'ny fanjakana izany fianarantsika aty nefa na izany aza akia dia tsy tohan-dry zareo 100% ange e! Ka tsy ho vita mihitsy akia izany an! Eny e! Fantatro anie akia izany ry Jenny e! Fa tena tsy zakako akia ny fahalelovako azy an! Fa malahelo ohatry ny ahoana aloha ndry io e? Tia azy ve ndry sa ahoana? Hum! Tena tsy haiko intsony akia. Mandona mafy ao am-poko fotsiny ny fahalelovako azy fa tsy haiko fakafakaina intsony. Tia azy ve aho sa tsia? Amin'izay anie akia dia tsy mba misy valiny mihitsy izay mba taratasy nalefako tany aminy rehetra e! Izay koa no tena mba mahagaga sy mampalahelo an'ahy io. Hum! Tena henjana koa akia izany ka! Dia inona ary moa izany no azo atao amin'izany e? Fa tena sûr ve nefa aloha ndry fa tonga soamatsara any aminy daholo ireny taratasy alefan-dry ireny? Dia asa tokoa kay ka! Ary sao dia mba tsisy tonga any aminy tokoa ary akia ireny taratasy nalefako tany ireny e? Andraso aloha ho verifieko sy hanontaniako an'i Tom marina rehefa tonga avy any Mada avy any izy. Hum! Dia sanatria ve akia dia tsy ho tonga any tokoa nefa ny ankizy rehetra akia tonga soamatsara any daholo e? Sao dia mba mandainga an-dry ary Tom e? Izy koa moa akia mba manana fahafahana mody any Mada any isam-bolana dia manararaotra mampitondra azy daholo ny ankizy rehetra, mampitondra entana, mampitondra taratasy kely. Mikafiry kely amin'ilay hoe sitrany hoe mba tsy mandoa frais akia. Nareo sy Mika koa moa tsy mba mifandray amin'ny réseaux sociaux mihitsy ko. Eny akia ko. Izy aza nekena telephone ary tsy ananany akory e. Foza kely izay nenazy fa efa tena ratsy. Ah, tena very hevitra akia za. Dia tena nahavita an'izany tokoa ve Tom ary Mika? Tena mba henjana izany ka! Fa mitandrema ihany hoa ianao fa olona maditra mahavita zavatra tsy ampoizina anie ireny e! Ka jereo e! Mahita tsy miteny dia manararaotra? Efa fantatro mihitsy fa elah no nividy ny fahaizako tany. Izany no mahatonga an'lah ho tafavoaka tany andafy tany nefa dia izaho no tokony ho any. Humm, aza miasa saina amin'izany intsony ianao ka. Izaho efa eto vonona hitia anao. Tsy mila miasa izany intsony ianao fa veloko ianao sy ny renibe anao ary koa ireo zandrinao ireo. Ianao ve tsy matoky ahy e? Jereo, jereo anie ity mahazo anao e! Ao, avia aloha tsaboiko ianao fa tena marary io izao an. Hum, mbay rô ry Nina a! Aiza koa moa no hahalalako raha efa tsikombakombanareo tany koa no nahatonga an'izao fahavoazako izao e! Ary mandehana anao mody any koa e! Aza mitokona ato an-tranoko ato fa sao dia ahitako loza atoko. Andray ry Mika! Dia izao ve izany ny valin'ny asa soa nataoko anareo mianakavy e? Nefa raha tsy za tsy niditra an-tsekoly intsony ny zandrinao. Efa maty koa ny renibeanao raha tsy za niantoka ny fanafody iray manontolo tamin'izy ireny niditra hopitaly ireny. Dia sahanao ny mandroaka ahy ankehitriny e! Hay! Ka angaha koa moa nisy nanery anao hanampy anay a? An? Sitraponao daholo izany ary sitraponao koa no nitokona hijanona ato an-tranoko fa tsy nisy nanery anao teo. Mika a! Ka fitiavako anao daholo anie izany e! Dia tena tsy mety tsapanao mihitsy moa izany ry Mika fa tena tiako loatra anie ianao e! Ah, leo aho ah! Leo ny latsalatsanao ohatran'izao foana! Isak'izay mba misy famaliana kely dia izany foana ny hirairainao amiko eo. Sady mba mahalala menatra akory angaha fa vehivavy zoky be hono ianao sady mpampianatra anay. Dia tsy menatra akory mikôty ahy sy mitokona lava ato an-tranoko ato. Za izay mpianatra ao amin'io. Kay! Handeha ary aho. Dia miomàna koa ianao sy ny fahantranao manomboka eto. Lehilahy saro-tiavina. Za akory tsy sanatria olona efa manambady na efa niteraka ka hoe lany zara. Fa mba ianao no safidian'ny foko matoa aho nifikitra taminao. Ka mba mieritrereta ihany fa sao hanenenana e. Linah efa tsy mila anao intsony. Efa tsy antenaina intsony. Jereo nge e! Na taratasy iray ara tsy mba nalefanao anao akory hatramin'izay nandehanany tany an-dafy tany. Ah! Ohatran'ny marina ihany ange izany lazainy izany e! Raha handeha tokoa moa izany Nina dia tsy hianatra intsony izy mianadahy zandriko. Ny sakafonay mantsy mba mety ho hitako amin'ny asa tsirika ihany fa ny fianaran'ireo zandriko ireo tena tsy vitako ka. Mijanona koa rangahy rehefa izay no tianao e! Ka ianao ange manao an'izay mahatezitra tsinona e! Mba zay ahay. Ary avia amin'izay ry loha tsaboiko e! Jereo anie raha tsy mivoatra be ny tarehinao e! Vonona hatrany miaraka amin'ny. Polo Mini Choco. Ampiasao fa tegna tsara amin'ny vidiny 8000 ariary fotsiny. Lalao fifanintsanana CAN 2025. Ndao hanohana ny ekipantsika, isika miaraka amin'ny Barea, isika iray. Il est 17h15. Fa mba henjana koa aloha akia izany toetra amin'i Mika izany ka. Dia tena vitany ve kay ny namadika an-dry ka niaraka tamin'i Mademoiselle Nina? Tena tsy mety mino akia ny saiko a! Marina e! Hoe dia tena zany ve akia? Za koa aza ange hoa ry reto tena tsy nino e! Hoe dia iny Mademoiselle be iny mihitsy ve? Dia ity, jereo mihitsy ange ity sariko natsiraran'i Lery tamin'ny tany ity e! Raha za nilaza sy nitalao taminy mba hoe handraisany io taratasy avy ety aminao io. Niteny sy niangavy azy aho fa tena malahelo mafy aminà ange lesy Lina hoa. Fa dia nirovidrovitiny tsy nananatra mihitsy fa tsy novakiany akory ilay taratasy. Nina hono niteny sy mahavita ny fiainany fa tsy mila anao intsony ange hono izy e. Huh. Humm. Mba tena tsy rariny kosa akia izao ka. Raha izany ohatran-dry dia adinoko any iny. Sady nareo koa anie akia tsy hoe efa niaraka e. Tsy aleo ve akia samy manana ny fiainany amin'izay a! Nareo rahateo tsy mitovy saranga ka manahirana io a! Tsy aleo ve akia miaraka amin'izay olona hita fa vonona hitia an-dry? Marina e! Io akia Tom a! Tom efa vonona ny hitia an-dry. Eny hoa akiko, tena mbola tia an-dry ange ary Lina e! Eny e, nefa tsy manery an-dry akory fa nefa raha hoe mbola tsy vonona koa ndry dia tsy maninona akia fa andrasako foana. Dia avelao ahy ity an-dry mangina ato am-poko foana izany ry Lina a! Sheesh, avelao any aloha izany resaka izany ka! Mankarary an-doha be tsy. Sady avelao kokoa nareo fa andeha hiakatra any ambony aho. Te hatory aho izany ny androko efa alina rahateo. Sady marary koa izany ny lohako. Zay fa bonne nuit nareo. Bonne nuit ary akia a! Mba sipa mampifila koa aloha ity Lina Lina ity. Nefa dia tsy ampahafiriny izay mba manja akory ange e! Hum! Mba tsy azoko koa ianao ity ry Tom ka! Fa ahoana ry Jeannie a? Vao eo ianao no mitalaho fatratra ery fa tia e! Potika e! Mahandry na rahoviana na rahoviana e! Avelao aho ity mangina e! Patati patata! Tsy azoko mihitsy ka! Ssss! Ka aleo aho akia mba bandy ohatr'izao ihany ny tena nefa dia sipa ohatr'ireny no mba miseho mampifila. Nefa Jenny a! Nefa inona indray? Tsy azoko mihitsy koa ianao ity ka! Ahoana indray? Nefa ohatran'ny tsy manja noho ndry kory ange izy iny e! Sady tiako ery nge akia ry Jenny ny paozin-dry androany iny e! Io indray ianao ry Tom! Ka marina izany ko! Tena tapaho mihitsy ny hevitrao e! Za sa Jenny no tianao fa mandreraka be fa mpiady anay roa vavy mihitsy anie izao ataonao izao e! Inona mihitsy ny ao anatin'io loha be anao io? Iza no tianao, za sa Lina? Milaza ianao fa tia an'i Lina, nefa tsy mitsahatra manadala ahy koa rehefa sendra mba mba irery ohatr'izao tsika sy ianao. Tsy azoko mihitsy ianao ry Tom ka! Sh! Ohatranao mihitsy itony angamba ilay ataon'ny olona hoe voay amin'izao. Mba marina e! Efa tsy mba voay na crocodile kely intsony fa toa mihitsy angamba ilay atao hoe alligator goavana be ireny mihitsy. Eo ianao fa lasa handeha hatory koa aho ka. Slety e! Aza atao an'izany moa ry Jenny fa mba avia aloha fa aza avelanao irery eto rangahy ilay bandy a! Ary avia aloha fa avia aloha a! Tom a! Avia aloha! Inona ary ity? Avia moa e! Mialà ianao ka! Ao moa ry Jenny a! Tonga dia sintominao fotsiny ve rangahy ny olona? Ianao koa izany? Sao dia tratry ny Ao aloha ry Jenny avia aloha. Dia tena sûr amin'izany ve akia ndry ry Lina? Tena vonona hiaraka amin'i Tom izany ndry io? Ka tsy hitako intsony akia izay atao ah. Malahelo mafy ny ataon'i Mika aho. Tom anefa eto efa misisika mafy sy vonona ny hitia anà. Sady efa ampy koa angamba akia izay fotoana namilafilako azy izay ah. Raha ny fanampiana nataony ahy taty izay ange akia ngamba dia tsy ho voavaliko intsony e. Aleo akia ho valiako fitiavana amin'izay izy ah. Sady izy koa tena hitako fa tena tia anà. Raha mba fantatr'i Lina mantsy ny zava-bitanay sy Tom dia asa fotsiny angamba. Hotsoriko aminy ny vary dia izao zareo mbola tsy niaraka izao. Hum, aleo amin'izao aloha ka. Hum, za aloha ky tsy te hiditra fa eritrereto tsara ihany aloha e. Sao dia hanenenana any aoriana kely any ka. Hum, mba tsy azoko koa akia ndry ka. Toa sady mampiditra no mamoaka izany. Fa inona no tena marina e? Hum, manahirana be ky ilay hiditra amin'ilay izy fa olon-dehibe nareo dia izay ataonareo ka. Oay, misy message tonga ity. Avy any amin'i Tom ity. Tongava akia aty amin'ilay toerana mahazatra. Miandry an-dry ato aho. Bisous. Ah, sady aleo aloha k'kia za handeha fa mbola misy dia alehako kely an. Eny ary akia ry Jenny a. Ary lasa hafahafa mihitsy anie ny fihetsik'i Jenny izany tato ho ato e. Na ny fifandraisanay aza toa tsapako lasa niova be izany mihitsy. Naharay message izy dia iny dia lasa. Tsy azoko mihitsy ka. Mika, sao dia efa tokony mba hanao dingana amin'izay aloha tsika e! Aiza ve lesy dia isika efa mivady ato nefa dia manao tokantrano maso ato fotsiny. Sady ianao koa anie ity efa manomana sy mamerina fanomanana ny fanadinana andehanana hanohy fianarana any an-dafy e! Dia tokony mba efa misoratra aloha isika alohan'ny handehananao ka! Izay indray ianao ry Nina fa hampiditra an'izay resaka raharaha izay indray a! Fa tsy efa miteny aminao hoe tsy maika izany e! Vita ho azy eo foana izany. Na ny vola hanatanterahana an'izany aza anie tsy mbola misy akory e! Fa tsy efa niteny anao koa ve izaho hoe etohako daholo ny lany rehetra e! Hum! Na firy na firy fianakavianareo asaina eo an dia vitako daholo izany. Izaho no miantoka azy. Dia iza indray no maty latsalatsa anao eto isan'andro amin'izany ka? Tsy isak'izay misy ady kely dia izaho foana no latsalatsaina eto. Shii! Aiza kosa e! Ka ny anao kosa anie dia sao andeha handeha ho any an-dafy izao foana kosa ny imatimatesanao lava eto e! Ka maninona? Hum, leo mihitsy aho. Tsy hitako intsony hoe inona no mbola mahafatifaty anao handeha ho any nefa ny fiainantsika rehetra efa milamina be. Hum, ary raha azoko tsara ange izany dia tena tsy sitraponao mihitsy ny handehanako e! Ary raha azonao atao mihitsy indray aza angamba ny bloquer anà tsy handeha indray amin'ity dia ataonao izany. Raha tsy lasa indray moa izany ny amin'ity dia efa ianao mihitsy no ao ambadik'izany fa mazava ange izany e! Hum, tsoriko aminao aloha ry Mika fa tsy foko handeha ho any ianao. Na isika miaraka mijanona eto na tsika miara-makany, mazava? Fa enao indray an, tsy avelako mandeha irery makany izany. Ah, mazava tsara amiko amin'izay izao ny ao anatin'ny loha kelinao io e! Vehivavy tsy manan-kambo, efa sady tsy mahalala tsy tia no koa mbola izany ihany koa ny toetra. She! Tsy rarahako izay filazanao e! Ny fantatro dia vadiko ianao. Iza koa no hanaiky ho vady vadianao firy taona teto avy eo dia hiala maina fotsiny tsotr'izao? Izany an! Efa lany atody koa moa inona no azoko antenaina aminao? Maninona izany ianao no tsy mety mitoe-jaza mihitsy ka an? Moramora kely ity vava ry Migy a! Ataovy ny soratra rehefa te hiteraka amiko ianao. Aa, ok izao ihany ka! Sao vita ny soratra ka ity tsy mamokatra eo akory, izay vao loza. Hum, mba fanontaniana manitikitika ity. Hum. Ary ianao izany moa maninona marina ny tara fanambadiana e? Mba fanontaniana manitikitika ny ahy iny. Ianao mantsy ity toa efa hananika ny fahefapolo taonanao nefa. Tsy misy idiranao izany rehefa mbola tsy vadiko ara-dalàna ianao e! Raha te hahafantatra tsara ny momba ahy rehetra ianao dia ndao hivady ara-dalàna aloha. Eny arako. Aleo dia ho hita miandalana eo ihany izany fa andeha hivoaka kely ihany aho aloha. Ho aiza indray izao ianao io ka? Tsy misy idiranao koa izay alehako e. Oadray! Rehefa mbola tsy renin-janako koa dia aza maika ny hahafantatra izay alehako sy ny programako rehetra mazava. Hum! Mafy ianao ka. Mandehana koa mandehana fa tavoahaniko ianao rangaha. Ny ranony ihany no lanin'ny olona any ivelany any fa ny tavoahangy tsy maintsy miverina amin'ny tompony foana e! Zany moa izy io a! Ie. Tandrema ihany ianao ry orinasa matanjaka fa ny mpankafy ny vokatrao any ivelany any anie ka misy mitazona ny tavoahanginao any an-tranony e! Andoavany consignation ny tavoahanginao dia tsy averiny intsony raha tsy sitrapony ny hamerina azy indray. Kay! Ary rehefa izany dia tsy misy mivoaka irery eo. Za koa andeha hanaraka anao izany. Hay ve? Ka raha izany indray dia aleoko mijanona ko. Ary mba hidirako indray fa aza babana loatra an'io varavarana e! Izay mihitsy. Ary andao hatory etoandro aloha ka. Ary tsy salama no efa mandoa izany foana. Sao dia mba tokony entina any amin'ny dokotera ary ndry ity ry Jenny. Aa, aza misahirana akia fa efa tany aho sady efa nahazo fanafody a. Raha mba fantatro ndry mantsy fa bevoka a, dia ny olon-tiandry ihany no nahabevoka anao. Tom anefa ity toa ohatran'ny tsy miraharaha mihitsy. Lasa niova be izany ny fifandraisanay tato ho ato. Fa tsy maintsy ampahafantariko an'i zareo ihany aloha izao e. Ary hono akia azafady, manan'olana amiko angaha ndry fa toa tsapako ohatran'ny niova be izany hoa ny fifandraisantsika roa tato ho ato e. Sa ndry ve tsy mahatsapa an'izany? Dia izao koa, ary ndry hoa tato ho ato toa tsy mba mandeha mianatra mihitsy e. Fa misy inona akia? Inona akia no mahatonga an-dry tsy mandeha? Hum, ndry aloha no tsy haiko an, fa za tsy misy olana raha ny amin'ny fifandraisantsika e. Momba ny fianarako indray dia izao no tena marina akia. Hay ato daholo nareo roa vavy e. Ee, ato daholo izay sady tsara fahatongavana koa ianao fa vao manontany an'i Jenny mihitsy aho io hoe manan'olana angaha hoa izy fa tsy nandeha nianatra mihitsy izy tato ho ato izay. Hay ve e. Aa, tsara mihitsy akia chérie le mifampiresaka ohatr'izay rehefa misy namana manana olana ohatr'izany e. Hein, ka inona ny blem ndry ky ry Jenny a? Hovantsika miaraka eto e. Hum, saika tsy ho lazaiko ihany moa izy ity fa satria ohatran'ny hoe problème-ko za samirery e. Saingy nareo moa misikotra mafy dia mafy dia ho lazaiko ihany ilay izy fa tsy maninona. Lazao akia, inona no mampinamana raha tsy araka maha olana? Eny hoa akia. Lazao fa mihaino an-dry izay ry Jenny a. Sady aleo aloha hisotro kely ranom-boankazo ihany fa tena ohatran'ny mangetaheta mafy mihitsy aho izany ko. Bevoka dia tsy afaka manohy fianarana intsony e. Aa! Maninona tsara hoe ki ry Jenny e? Za moa bevoka dia tsy afaka manohy fianarako eto intsony. Bevoka ndry dia bevoka an'iza izany? Ndry aza anie akia tsy mba nahitako lehilahy niaraka tamin-dry izany mihitsy taty e! Sady raha nisy koa izany dia tsy mba notantarain-dry anah ve? Hum, ka resaka lava be akia izany a! Le rain-janako koa anie akia lasa niova be tato ho ato e! Lasa tsy miraharaha mihitsy. Fa iza akia izany rain-janak'ndry izany a? Tsy azo jerena amin'izao fotsiny kosa aloha fa tsy maintsy andraisana fanapahan-kevitra ko! Sa ahoana hozy ianao ry Tom? Ary ianao io ve ça va e? Tokofina be teo sady ohatran'ny tsy mahateny izany. Mba taitra ohatranareo koa ako. Hoe bevohoka ahoana koa ianao ry Jenny a? Nefa ange ohatran'ny tsy mba hitanay hoe misy bandy miaraka aminao izany akory e! Hay tianareo ho fantatra hoe iza ny rain-janako? Iza akia? Lazao akia fa andehanantsika any sao dia izao a! Olona fantatro ve? Avelao any izany fa ny ahy izao no tena olako dia ity fianaranao tapaka ity nge ry Jenny e! Eny tokoa akia! Tena tsy misy azo atao ve e? Andraso akia mba hiezaka ihany aho hiresaka any amin'ny tompon'andraikitra. Ka zao dia zao mihitsy ianao dia mandehana makany aloha ry Lina a! Sady ao mihitsy ange ry zareo zao fa za vao avy tany vao io e! Eny ary e! Aleo fa hiomana aho dia handeha vetivety. Sady ilaozako vetivety koa aloha nareo. Eny ary e, ndao ary. Fa ahoana izao ry Jenny a? Mifanaraka amin'izao nga tsika ka a? He, fa heverinao fa sitrapoko sa fananiko koa angaha no hanimbako ny hoaviko ka a? Enao daholo no nahatonga an'izao. Aza mampime ahy ianao ry Jenny fa feeling niarahana nanakafafiny ihany izao ka faute-ko ahoana moa an? Sady zavatra efa vita izany fa andeha izay hamahana ny olana aloha no jerena. Izany ihany no mody namoronako teo naniraka an'i Lina nivoaka tany mba hirefahantsika miresaka ko. Ka inona moa izany fa dia mivady isika ko? Angaha moa misy azo atao afa-tsy izay? Za indray kosa aloha ry Tom dia tsy hanala zaza izany raha izany ny eritreritrao an! Aza mba manao an'izany kosa ianao ry Jenny fa ho potehanao ve izany ny fiainako ka? Ha! Iza no potika ny fiainany? Nenà sa nenao? Ha? Fa nisy nifanaraka ve aloha hoe hanao bevoka koa ty ka? Ha? Aza mba mifamandripandrika kely tsika ry Jenny azafady a! Tena tsy azoko mihitsy hoe inona izany no tena tianao hatongavana e? Hay izay no teninao? Ka izany ko! Dia ho hitanao izany fa holazaiko amin'i Lina daholo ny marina rehetra. Fa rehefa samy ho ratsy saina ihany an, dia aleo hifamotika hatramin'ny farany ihany koa. Ah kosa ry Jenny a! Aza manao an'izany ry fa andraso aloha dia atao izay ifanarahana e! Andraso aloha, ao, avia aloha eto ndry, avia fa ranona izany. Ao aloha bisous kely amin'i Dada fa inona ary ity tezitezitra ity? Fa ianao tsinona manao izay mahatezitra ka. Photomania, le premier salon de la photo à Madagascar, le 27 et 28 septembre au Galaxy Urban Futsal Andraharo. Vous dans l'heure. Couche Molly, couche vaovao an'ny zaza. Tena mitroka mandona tsara, malefaka sady mafy tsara ny hidiny. Misy famantarana mandona ihany koa. Vidiny 900 ariary. Mousse Mandam, produit cosmétique naturel vita malagasy, manolotra ora ho anao. Amin'ny dimy ora sy sasany. Aza miala, tonga kely aloha. Sedap Supreme ihany, Sedap Supreme hatrany. Ankafizin'ny olon-drehetra, mandavantaona tsy misy fetra. Tiako paty Sedap, Sedap Supreme. Tena tiako matendakana ny paty Sedap. Fitiavana misao lasopy tena ankafizako anazy. Raha mbola paty aky Sedap Supreme amle oui. Solution numéro 1 amin'ny fahadiovana. Solution numéro 1 manala loto. Mampadio be ny lamba, mangirana tsara ny fiara. Solution Vovon-tsavony tena tsara, voalohany eto Gasikara. Solution Sady manitra be ery anie e! Tsara fofona be ny vovon-tsavony Sofrine. Ewa! Efa haiko donc satria za mampiasa vovon-tsavony Sofrine. Dia mitondra ny fiarahana eto amin'ny 88 teboka valo. Ho anao, ho anao ihany, ho anao hatrany. Kolo FM, la radio active. Dia tena tsy nety mihitsy moa izany ianao ry Mika raha tsy lasa a! Eny e! Efa tsy azoko sakanana intsony ianao dia mitsotra anao anao aho. Endrey tsara ianao any an-tany lavitra any dia tsarovy foana izay efa mianaka kely. Tadidio fa tsy manary io zandrinao sy renibe anao io aho aty e! Eny e! Misaotra anao aloha tamin'izay vitanao rehetra taminay e! Ary aza matahotra fa tsy hiankina aminao mandrakizay akory aho fa vitako ny fiainanay rehefa tafita. Hiezaka araka izay tratrako mihitsy aho fa aza matahotra ianao. Hum! Ohatran'ny misy tsy azoko tsara izany tianao ambara izany fa ohatran'ny misy ambadika a! Mika a! Sao ianao dia mieritreritra ny hanary andra i andro any a! Tsy misy miala maina izany eto fa aoka hazava tsara. Tadidio fa za daholo no natoa izao anao. Hum, izay indray ilay fandatsana kely tsy maintsy manaraka eny foana moko. Hum, miankina amin'ny anjara sy lahatra re ry Nina fa aza dia be fanahiana loatra ianao a. Ka ianao tsinona bogosy loatra ko. Maninona tsara hoe ry Tom a? Aty hoe Mika? Fa ahoana no nahatongavany taty e? Za ra gaga be fa za no malaza any am-pianarana any zoko. Eny e fa za aloha mbola tsy nahita azy e. Moa tsy te hifanehitra amin'i Lery koa ny tena marina moa zany e. Lina zany mahefa mahafantatra an'izany ve? Fa raha zany aloha fantany dia asa fotsiny e. Tsy te hahita. Hum, tena tandremo ry Jenny a. Tsy ilaina atao fantany izany na dia kely aza. Fa ho entiko hiverina any Mada hiaraka amiko aloha Lina e. Dia resaka amin'i Dada no tokony hatao rehetra hoe sao dia tokony hisoratra na inona, tsy haiko e, izay tokony hatao. Hum, tena mandreraka ahy koa izany ka. Hisoratra? Eny manko. Aza mivoana kely ry Tom a. Fa ahoana e? Tsarovy fa misy zanakao ato an-kiboko ato, ary tadidio tsara izay nifanarahana. Nanome toky ahy ianao fa hikarakara anay mianaka, ary hitia mangina anay hatrany hatrany, eny fa na inona na inona zavatra mety hiseho. Tadidiko daholo re izany fa ndry aloha aza manampy ny aretina an-dohako eo e! Ary nankaiza marina aloha izy teo e? Sao dia mba henony daholo ary izany resakitsika izany an? Zao izany le tonga amin'ny fitenenana hoe te hividy ny lohany nefa matahotra amin'ny masony eo. Lasa nivoaka any izy re a! Marina ho hainao ry Jenny a! Fa nivoaka aiza akia izany a? Sao dia mifanena amin'ilay mikamika any iny ko? Hum! Lasa mihitsy aloha antsoko ka! Allô? Aiza izy izao? Mankanesa aloha aty fa misy zavatra maika be hodinihana e! Tena tonga taty an-tanindrazana tampoka tamin'ny ora tsy nampoizina marina ity. Fa inona koa nga mba nahataitaitra an'i Tom hitondra anà teto? Raharahako aloha izay nahatonga azy hitondra anà fa faly fotsiny aho rehefa tonga aty. Sady efa te hahita an'i Mika mafy dia mafy mihitsy aho izany. Efa eto akaiky eto ny tranony. Andraso tonga dia domodomo avy hatrany. Ody ô! Ody ô! Mika! Mika ô! Ndry, fa iza koa izany? Ary toa fa maninona aty ndry? Salama. Hamangy an'i Mika fa aiza izy? Izy no alehako aty fa tsy ianao. Fa inona no tadiavanao azy? Efa vadiko izy izao dia aza helingelenina intsony, mazava? Mahafohy ahy ianao ry Mademoiselle Nina ka. Fa tsy matoky valeur angaha ianao matahotra mafy ery hoe sao dia alaiko ny vadinao? Sady vadinao ahoana tokoa moa? Angaha nareo efa vita soratra sa efa voadibodiondry zatozy? Tsy misy idiran-dry izay fiainanay any e! Ny an-dry no ataovy izay mampetipety azy. Sady mandehana any koa fa tsy misy ilana an-dry intsony eto ka. Ka za tsy miala eto raha tsy mahita an'i Mika e! Mika! Mika! Hum! Ary tsy mahalala izany ity hoe any an-dafy any Mika raha izao fihetsiny izao a! Aleo koa tsy teneniko ka. Aleo aho mandeha any! Efa hita fa tsy ilainy intsony matoa izy ry ity tsy mivoaka eto a! Henony tsara mihitsy izany fa izy ao an-trano ao fa efa tsy te hahita tena izy matoa tsy mivoaka eto. Aleo aho! Ary zaza mba atositosika kely azafady fa hitako ny lalana mivoaka a! Veloma mandrakizay koa ry Mika rehefa izany a! Mahareta hatramin'ny farany koa nareo. Hum, izay mihitsy. Lasa mandeha ry kiala tsy mahalala tsikin'ity a! Lasa koa aho e! Ary mialà teo re fa zaza kasikasihana ohatran'io a! Oay! Ary tsy Jenny ve ity mandeha eto anoloako ity e? Ehe, tena izy mihitsy io ka! Jenny, Jenny ô! Ary iza koa aza miantso an'izany? Oay! Tena Mika ity! Mika marina! Oay! Fa angaha ianao tonga aty koa? Ehe, efa ela ihany aky izaho no nikaroka an'izay nisy anareo fa hitako ihany ry tiako. Zany ve? Nanontany ankizy aho dia natoritorinay any fotsiny dia izao hitako izao ihany ko. Tena faly aloha mahita anao eto e. Dia ahoana? Salama tsara daholo aloha ve nareo e an? Ie, salama ka! Ary tena tampoka be anie izany fahatongavanao taty izany e! Fa. Ahoana e? Tafavoaka tao ihany izany e? Félicitations aloha e! Nihiratra ihany ilay masoandroko na dia nisy nisompatra aza. Tonga tamin'ny faniriako ihany aho ny farany e! Eh! Hay! Ary aza misento intsony moa e! Efa afaka be ko mbola inona ihany. Jereo ity ianao e! Lasa beau gosse be! Saika tsy fantatro mihitsy anie ianao teo e! Raha tsy efa nandinika ela be aho izay vao fantatro hoe Mika marina. Aiza kosa akia ry Jenny e? Ino a? Hum, fa izao marina akia e. Sao dia mba afaka ampihaon'ndry amin'i Lina aloha izao e? Hum? Tena te hahita azy mafy ange izaho io e. Fa ahoana koa ary izany e? Fa angaha malahelo sa fa angaha moa tsy efa. Mademoiselle be mpampianatra antsika ve? Ie ka! Aa, tsia. Andraso fa tantaraiko an-dry ny tantara rehetra e. Hay tena misy tantara ho tantaraina mihitsy. Andao ary aloha tsika hitady toerana afaka hiresahana e. Sady tena liana amin'izany mihitsy koa anie aho e. Fa ahoana ihany ity programme ity ry Tom a? Fa inona ihany izany no mbola tsy andehanantsika miverina any mamonjy ny fianarantsika? Tena tsy azoko mihitsy. Lasa manapaka ela loatra dia tsy haharaka intsony ny farany. Tena efa ela anie izay nijanonantsika taty izay e. Marina e. Fianarana izany ity vita foana sady fianarana izany koa ange mandra-pahafaty e. Fa efa hoe ny hoavintsika koa mba mila jerena ange ry Rinah e. Ka tsy azoko mihitsy honko. Maninona ka? Fa tsy io fianarana io ve ilay hoavy tsara sa inona indray e? Aa, mandeha ho azy eo foana io kia. Za mieritreritra hoe ndao tsika hiroso amin'ny raharaha amin'izay kia sady ry dada sy neny koa nge hono mba efa maika ery hahita an'izay mba zafikeliny amin'ity zanany lahy tokana e. Maninona tsara ve ry Tom a? Izany ko. Humm, tena mbola tsy vonona ny amin'izany aho ka. Fa ahoana e? Vitaina aloha ny fianarana dia manaraka eo izany avy eo. Orlena, rehefa mivady ange tsika kia ka tsy voatery hoe hajanona ny fianarana e. Vitaina aloha ny raharaha dia avy eo tsika miverina manohy fianarana any an-dafy. Fa ianao ve adala e? Fa ahoana hoa? Mahazo an'i Jenny ary ve tsy hitanao? Iny ary efa mitalaho fatratra ery vao nanaiky ny hanohizany ny fianarany ny tompon'andraikitra dia izao koa dia handeha hanaraka ny diany indray aminao? Oh! Aiza kosa akia dia hoe hanaraka ny diany ah! Ny azy ange efa vitan-dratsy mihitsy e! Tsy mitovy amin'ny antsika. Hum, fa mba iza marina hoa ilay rain-janany e? Toa ohatran'ny ahodikodinareo foana fotsiny ilay resaka rehefa mba miresaka momba an'izany ireny isika. Inona koa ary ny mahalina an-dry amin'izany fa sipa maditra ange ry Jenny ireny ity e! Aiza koa e! Hitako, tsy mahagaga raha bevoka ny bandy fahatany any ka! Ireny angamba ohatran-dry e! Ndry tena mahatana ny fahadiovana mandra-pahatongan'ny mariazy ange e! Hum, dia asa aloha e! Ho hitantsika eo izany. Fa raha izaho kosa aloha dia tsy mba ho azonao amin'izany kosa e! Eny hoa! Efa izay mihitsy ange kia ilay tsy hafozako an-dry ry Lina e! Tena tiako ange hoa ndry e! Fa tena mba maharitra koa aloha izany faharetan-dian-dry zareo any Mada izany ka! Izay ve dia mbola tsy miverina ihany? Za koa aza anie ry Mika mba tena gaga fa asa hoe Rose an-dreny manararano ve? Tena tiako ho fantatra mihitsy koa anie e! Dia ho tonga amin'izany tokoa ve? Asa! Ah, kosa e! Dia moa fa izany aloha ihany fa ahoana marina moa izany ity kibo-dry mitombo andro aman'alina ity e? Dia tena tsy miverina intsony izany ilay rain-janak'i ndry fa dia nahavita nitsoaka tanteraka? Tena mampalahelo ahy ndry ka! Hum. Izy indray aloha dia tsy ho afa-bela amin'io izany e. Ianao marina. Izay mihitsy akia. Aza amelana fa ataovy aza lamba. Dia ho marina hoa. Maninona kay raha mba miezaka kely mba mifandray amin'i Lina io sao mba misy olana izy no mahatonga azy tsy miverina aty io ka. Ary maninona marina raha ampihaoniko any ireto amin'izay dia milamina ny aminay sy Tom e. Hum. Tena aleo izay no atao ka. Hum. Andraso fa hiezaka mihitsy aho e. Tena marina mihitsy izany lazainao izany. Izany aho marina raha namela an'i Tom mihitsy raha tsy ataony raharahanay. Dia hanambady izany ko. I Mika koa moa efa tsy azoko antenaina intsony mihitsy. Ao dia milentika ao an-tranony ao. Tsy mety mihaona amiko mihitsy. Naleoko koa tsy ni-insiste intsony fa Mademoiselle Nina izany hono no tena tia e. Za nefa ity efa tena ohatran'ny tsy manam-pitiavana an'i Tom izany mihitsy fa dia hoe hanambady fotsiny. Mahay ato ndry. Ary ohatran'ny lasan'olona ange izany malalako izany e. Sa mandrevirevy sady ny fahasambaram-pitiavantsika akia? Hum. Lasa hoa ny saiko eto ry Toma hoe maninona hoa ianao no tsy mazoto ny hanasana an'i Jenny hanatrika ny raharahantsika aty mihitsy e? Nefa izy dia tena namana tsy mifankafohy tamintsika mihitsy. Sady isika telo anie tany mba niaraka iray trano ihany e! Eo indray ianao ry Lina. Sady ahoana koa moa akia no andehanany aty miaraka amin'ny kibobeny iny e? Ho hitan'ny fianakaviany rehetra eo iny nefa ny kibony aza efa afenina amin'ireo ray aman-dreniny ireo. Izay tokoa aloha e! Ie. Fa na izany ary tokony mba hilazana ihany hoa izy na dia tsy hanatrika aza. Tsy ohatry ny hafahafa ve izany hoe tsika namany be izao sady niaraha-niray trano tao dia hanambady dia tsy hampahafantatra azy na dia na dia hoe izay fotsiny ary? Non hoa, tena mandreraka ahy ianao ry Lina ka! Efa hoe non dia non. Tsika koa nge mbola hanao fety miaraka amin'ireo namana rehetra ihany rehefa tonga any e! Toa miakatra be ry Tompo izy e! Mba calme e! Ao ary fa tsy hiteny intsony aho e! Izay mihitsy. Dia izao ianao an, dia efa manomboka mianatra maka tovovady. Izay aloha fa andeha hivoaka kely any fa nandalo namaky kely anao fotsiny nandalovako teo e! Fikarakarana rahateo mbola mafotaka. Ary koa aloha bisous. Ary mba ankafizo moa ilay olo bandy ve ianao tsy azoko mihitsy. Ohatran'ny hoe forcena be izany izy. Ah, tsy mandehana amin'izay mandehana fa olona efa hivady koa ko mbola bisous bisous be ady varotra be. Izay koa ary fa lasa e. Eny ary e. Miandalana ianao. Ndry, ary aleo aloha mba hanokatra WhatsApp kely fa izany raha mba nikitika an'ity mihitsy hatramin'izay nahatongavako taty izay a. Oh, aiza ny message ato e? Tena feno. Marina ireto raha mba ho voavahako intsony. Ary toa be message be avy any amin'i Jenny izany. Inona daholo ireto? Aleo aloha ireto izany no vakiana voalohany fa sao dia mba misy mahazo an'i Kala irery any alavitra any. Andriamanitra ô, toa i Mika ity sary nalefany aty ity. I Mika mihitsy io, any andafy ve Mika? Fa ahoana izao? Andraso aloha vakiana daholo haingana ireto. Mangovitra marina. Mika, avia ianao fa eo en ligne io Lina farany. Marina ve akia? Ie. Ela ny ela. Hein? Dia ahoana ahoana akia? Mamaly ve izy sa? Andraso aloha fa vao vu fotsiny ne e. Vao mamaky izy ngambany. Andraso fa io efa manoratra sy mamaly. Izany ve? Ie. Dia ahoana e? Hein? Tena efa tsy andriko mihitsy izy izany ko. Fa inona aloha izany ny resaka lazain-dry azy tao e? Mahandrasa aloha rehefa vao mamaly izy a! Za angaha moa niteny aza fa tsy reny resaka notantarainao mahakasika ny tantaranareo sy Nina reny ihany e! Dia ny fahatongavanao nanohy fianarana taty koa? Oay leity e! Io fa mamaly akia! Ahoana hono e? Andraso fa vakiko aminao e! Ah! Andriamanitro ô! Maninona? Ah! Oay marina! Fa toa torana tampoka teo Jenny. Loza ity marina fa naninona ary? Ah! Andraso aloha avotana fa sao maneno maninona eto tiako. Sady izy bevoky tiako. Inona re no ataoko e? Aleo aloha kosehana kely dia avy eo hiantso vonjy amin'ny namana atsy ambadika atsy ko. Tena tsy zakako irery mankany amin'ny hopitaly ity ka. Ouais! Merci Salto! Manolotra ora ho anao. UPRIM, Université privée de Madagascar, avec 5 filières au choix, gestion et management, commerce et marketing, communication, droit paramédicaux, vous donne l'heure. Cool FM, il est 17h45. Ho anao, ho anao ihany, ho anao hatrany. Kolo FM, la radio active. Fa ahoana ary ny pauvre fotsiny fa tsy nitohy ny resakay marina? Sh! Mahasosotra koa rangahy izany an! Izany aloha eo ihany fa kay mandainga be kay ilay kala Nina iny fa tsy tiany ho fantatro fotsiny hoe lasa any an-dafy Mika. Ary aleo aloha fa ho rangidiko any iny androany. Izao ihany aho dia andeha ho any an-tranony. Fa inona ihany no mbola ataon-kiala amin'ity aty e? Matory Mika dia tsy azoko tabaina, mazava. Dia lasa mandeha any. Matory? Andraso e! Fa amin'ny firy moa izao lera izao? Amin'ny 5 arivo? Ie, tsy dia mifanalavitra amin'ny ora any an-dafy aloha ilay izy e! Mety efa matory tokoa angamba izy any an! Mbola mirevirevy miaraka amin'ny akama kosa angamba ka! Kay! Na mbola mety lasa nihazahaza vazaha any ho any ary! Ary kay fantatr'ikalahy ity izany? Oainina be an marina. She! Ie, ka lasa any izy dia hanao inona e? Tadidio tsara fa za daholo no nahatonga azy toy izao fa tsy ndry io mihitsy. Ary fantany tsara izany. Ka aza manantena anao halain'ny vady rehefa tafita izy. Mazava? Mazava ka. Te hampahafantatra anao fotsiny aho hoe na tamin'ny fomba ahoana na tamin'ny fomba ahoana no nahatonga anareo ho lasa ohatran'izao a. Ny anjara resy tsy miolaka. Efa fantatrao tsara hatrany am-pianarana ireny fa mifankatia izay fa tsy mbola niaraka officiel fotsiny. Dia sahanao ny nandrobaka ny anjarako ô! Ah! Aza mirediredy ry kiala kely ity a! Tia an-dry izy ko hanambady ahy. Ary ndry io koa moa tia azy dia maninona no mamitaka azy hum? Sao dia heverin-dry fa tsy fantatro ndry atao mariage amin'i Tom io ka! Malaza be eto an-tanàna anie izany e! Ary ataoko tonga any am-poto-tsofiny mihitsy izany dia ho hitan-dry tsara fa vao maika kahalan-dry izy. Mariazy? Ie. Sedra daholo reto izany an! Sady za tsy matahotra an'izany. Ary moa mba fantatry ndry io moa fa mitady hahafatratra izy any an-dafy any? Ary izay ny antony nahalalako fa any izy. Dia izao ny ataovy ao an-tsainareo mianakavy mpandrava ny fankatiavanay ireo a! Onja tsy maintsy nilalovan'ny fankatiavanay izao fa zahay a dia tsy maintsy tafahoana ary tsy maintsy tafaray rehefa anjaranay io, mazava a! Hum! Ko maninona no hanambady an'i Tom? Hum! Dia aza manofa atoandro fa tsy. Ary aza manantena koa fa ho avototry mora Mika e! Ko raha tsy alika vavy ny ahy ka manompo azy teto fotsiny nandritra izay taona maro izay. Izay fotsiny e! Izay fa lasa aho. Tsy manana fotoana betsaka ho laniana aminao eto koa aho. Izay mihitsy e! Ary lasa koa mandeha any fa mpamindra onde négative aty fotsiny. Hay ve ndry tsy matory e? Hum, ka manao ahoana ndry izao? Tena reraka be ndry ozy ny dokotera dia tsy sahako nikotabaina mihitsy aloha. Fa ahoana ry Jenny a? Fa naninona tampoka teo aloha ndry a? Mika, fa inona mbola ataonao eto? Fa angaha ianao tsy nidina tany Mada? Tsy azoko mihitsy koa nge ndry izany a! Fa ndeha ho any Mada hanao inona any a? Sady izao ve ny etat-ndry dia ilaozako e! Mika, fa ianao izany vao safotra aho dia tsy mba nojerenao akory hoe inona ny antony nahasafotra ahy? Dia nionona fotsiny tamin'izao? Odry! Ka za raha saika tapaka lalan-drà nahita an-dry nitsirara tampoka teo ko, dia nitondra an-dry taty no nahamaika ahy fa zany ve nisy tao an-tsaiko intsony? Enao aty ry Mika tsy mba mahataka-javatra mihitsy ka! Fa ahoana e? I vady hono Tom sy Lina any e! Dia efa ho atao amin'ny herinandro ny raharahan zareo. Maninona tsara hoe ry Jenny? Fa inona koa kay izany zava-doza lazain-dry izany a? Dia rahoviana tsara dia aiza hono no atao? Any Mada re fa aiza indray ah. Eh, inona moa izany fa vita akia ny amiko a. Inona intsony moa izany no azo atao amin'izany? Lety e! Ianao ity ry Mika tena vendrana mihitsy ka. Mandehana ataovy izay fomba rehetra hanakanana an'izany fa Tom anie no rain'ity zaza ato an-kiboko ity ry Mika e! Loza ray, loza roa marina. Fa ahoana e? Aa, resaka lava be izany e! Kay, misy manindrona tampoka aty amin'ny kiboko aty izany ka. Dia Mika, miangavy aho a, aza mbola tenenina amin'i Lina aloha izany azafady. Kay, marary aho Mika a, ataovy izay azahoanao an'i Lina haingana a. Fa teraka angambany ka, tena ho teraka aho. Malaky ianao, mila andraina ny zanako ry Mika a. Kay. Andraso vetivety aloha hiantso dokotera e. Inona daholo ary izao zava-mitranga izao e? Fa misy inona Lina no toa kotabainao maika mihitsy ah? Za anie mbola sahirana amin'ny fanomanana ny raharahanay sy Lina e! Ka tena urgent be ny antsoko anao anie ry Tom e! Loza an! Inona ny loza e? Tsisy azoko mihitsy an! Fa tamin'ny fomba ahoana moa izany nahalala Lina fa any an-dafy Mika ka an? Ty tena bandy miveravera mihitsy. Maninona tsara hoe ry Nina? Fa miveravera ahoana moa za ka? Sao dia mba hainao ny mivadika ry Nina fa dia mifankahita tsika raha mivadika amiko ianao dia efa miteny aho zay a! Fa inona moa izany no tokony hivadihako aminao ka? Zany ko! Tombontsoa iaraha-manana izao ka hivadika aminao ahoana aho? Tena gaga fa dia tonga nandrangitra teto ange ilay kiala Lina iny e. Ary tena ankafara mafy mihitsy izy hoe raha anjara hono tsy miolaka tsy maintsy tanteraka e. Ary mino aho fa tsy hampatahotra an'iny ny hivadika aminao sy tsy hanambady anao tampoka eo raha izany paoziny teto izay. Izany indray aloha dia tsisy e. Fa dia mifankahita eto. Ary hono aho, efa mifampiresaka izany zareo ve raha ny fahalalanao azy ka? Tena tsy haiko intsony e. Eto koa aloha tsy misy manaiky ho afa-maina izany e. Andraso aloha fa misy appel ity. Tena appel avy any ivelany ihany ity. Tena miky ity. Hay, ary raiso haingana aloha henoina an'izay resahiny e. Malaky ianao dia ataovy main libre i raha mino ary. Lefaso. Allô? Salama chérie a! Ela be ery lesy elah zany vao mba miantso anah ndraiko. Inona vaovao sy maresaka chérie? Hum, mandeha tsara fianarana a? Salama tsara akia ry Nina a! Eh mandeha tsara ka! Fa hono a! Tazanao any ve Tom sy Lina? An? Lina sy Tom hoe e? Fa angaha aty zareo ka? Ohatran'ny tsy tazako a! Zany? Eny ary e! Fantatro fa any ry zareo. Dia na tsy hitsotra ny marina aza ianao dia tiako ho tonga any am-pototsofin'i Tom any fa mila azy ny renin-janany. Efa mihetsiketsika i Jenny aty, efa ho teraka angambany ary marary mafy izy aty amin'ny hopitaly izao. An! Ahoana tsara hoe e? Hum, ka problème an zareo any zany fa andao aloha sika mba hiresaka ny momba antsika ka. Zao ve lesy sika zao vao mba mihaona indray dia zany no resahana fa. Aa ry Nina a! Tsy manan-kambara aminao afa-tsy izay aho. Mbola maika hamonjy an'i Jenny aho io. Dia lazao lery hoe mba ampahafantaro an'i Lina ihany hono hoe efa misy zanaka am-pielezana sahady aty. Dia mahorena hoe tokantrano tsy sambatra sahady. Mika a! Allô? Allô? Tena notapahany marina. Fa inona daholo koa izany ry Tom a? Bevohoka anao ve izany Jenny? Tssy mety e! Tena notantarain'i kala Jenny tamin'i Mika daholo izany ny tantara rehetrako. Tena mandreraka ahy koa izany. Tssy. Hum. Izany ny alehany rehefa diso vay loatra e. Ianareo tony koa moa dia tsy mandalo katsamaina mihitsy ve rangako? Mandehana rangahy ianao mivoaka any dia regleo izay fa tena mandreraka mihitsy a. Bandy mitorororo tsisy ilaivana azy. Ataovy misaraka amiko anie Mika e! Fa dia lazaiko an'i Lina daholo koa ny lasantsika rehetra. Miampy an'ity hoe Jenny bevohoka anao ity koa. Ty tena vehivavy mitonantonana. Ary mandehana vonjeo amin'izay ny renin-janakao e! Te hanao aminy eo. Lina, rehefa tena nandinika aho dia andao aroso ny raharahantsika fa maika hiverina hianatra ange tsika e! Za ndray ary tao maneritreritra hoe sao dia mba maika loatra ary tsika e! Ohatran'ny hoe atao ankamehana be izany le izy. Hum, tsisy an'izany ry Lina a! Rehefa atao dia izay fa tsisy an'izany ankamehana izany io. Izao a, vao vita ny raharaha dia lasa tsika ny ampitson'iny fa aza manahy ianao e! Ary maninona moa raha vodiondry ihany aloha ny atao e? Dia mba omanina tsara ny soratra sy ny mariazy. Aiza ve rangako na ny fianakaviako aza dia be dia be ny tsy afaka fa hoe atomotra loatra ilay daty. Nefa mba andro raiko tsy hiverina intsony ange io fotoana e. Tsy mila be famaliana ianao ry Lina fa rehefa izay dia izay a. Tsy efa impiry aho moa milaza aminao fa fety izany ange hoa afaka atao foana e. Rehefa averina aty tsika afaka manangona ny fianakavianao hanao fety fotsiny ko. Tsy olana mihitsy izany. Ary toa miakatra be zato isa. Ko izany no izy ko. Fa misy inona e? Izany koa ve dia hampiakatra be fa tsy mba mahay mifampiresaka moramora angaha ianao? Izao sahady ve ianao dia efa manomboka tsy azo ifampiresahana fa vao miresaka tonga dia miakatra be tsy hay hoe ahoana? Mba mitandrema ihany ry Tom fa ohatran'ny tsy ho raikitra ihany ity fanambadiana ity raha izao no mitohy a! Malala a! Calme aloha ndry firy kosa anie ohatry mitady hanimba an'izay efa nalamintsika e! Ry ingahy Merana saina efa vonona, Mopera efa vonona, ny fianakaviana rehetra efa miomana daholo fa vodiondry sy soratra ary mariazy tonga dia miaraka daholo amin'io. Dia mba ahoana ozy izy ianao ny fahafaham-baraka amin'izany ka an? Ahoana? Eny ary ko. Izay ny eo a, atao io ka. Tsy hitako intsony izay ambara amin'izany fa dia izay izany e. Hum, dia miomàna malaky nareo mianaka ry Jenny fa tsy maintsy andeha ho any Madagasikara rahampitso dia ny rahampitso any tsika. Fa ahoana? Ah, tafaresaka ihany nga ianao sy Lina? Dia ahoana hoe? Eh, tafaresaka ihany zay fa saingy tsy misy hevitra intsony fa tsy maintsy miroso amin'ny raharaha ry zareo fa na hitsoaka azy Lina tsy hitany hoe andeha ho aiza hony. Ny fiverenany maka aty aza anie tena mbola miankina be dia be amin'ilay Tom iny e. Hay! Fa dia tena tsy nirarahian'i Tom mihitsy ve izany izay mianaka ry Mika? Angaha mbola tsy noteneninao an'i Lina ny marina rehetra momba anay mianaka kosa e? Raha mba fantany mantsy izany dia mba tsy nanaiky hanambady an'i Tom anie izy e! Sarotra be aky ny niresahana an'izany aminy e! Izy koa aza ange tezitra be tamiko le za niaraka tamin'i Nina dia mbola mafana be ny fony e! Na tsika ho any io aza ange tsy nampahafantariko azy fa andao fotsiny tsika ho any dia atao surprise aminy fotsiny izay. Oh ry Mika a! Sao dia tandrametaka be izany e! Hidina any isika dia inona ny atao rehefa tonga any? Hanala baraka tena sa ahoana? Hum! Fotoana fahataperan'ilay onjam-pitia nosedraintsika akia izao a! Fotoana tokony hipoiran'ny marina rehetra izao. Na izaho na indry dia samy reraka namakivaky an'izao onja mafy lalovantsika izao daholo. Eny e! Tena mafy aloha ny niainako e! Indrindra nandrehitra ny tamin'ireny fitondrako vohoka an'ity sombinaiko ity ireny. Jereo anie ry Mika raha tsy tena Tom napetraka mihitsy ity zanakay ity e! Sady amin'izay lahy kely! Sady tiako anie Tom ry Mika e! Efa hatramin'ny tany am-pianarana tany Mada za no efa nitia azy mangina foana. Eny ho'ako! Dia izany ve dia ho avelan-dry vitavitaina fotsiny amin'izao? Sady nareo fa misy an'io tsangam-bato kely tafatsangana io. Sady na ny ray aman-dreny aza ve dia hanaiky an'izao mora foana amin-dry? Izay aloha e! Dia ahoana anefa ny atao e? Matahotra mafy ne za ry Mika e! Miomàna fotsiny dia andao handeha e! Efa nanomana plan mahafinaritra be antsika aho fa hazavaiko sy ho tantaraiko aminao eny an-dalana izany. Eny ary ko! Dia efa matoky anao aho zany ry Mika a! Ee, dia tsy maintsy nataoko moa izany izay hahatafidirako ato amin'ny liana atoko. Dia izao no fika tsy maintsy nataoko. Mpanao volo. Ary aleo aloha tonga dia hiditra avy hatrany. Aody ô! Salama tompoko. Ka za mantsy le mpampihaingo an'le mpanambady fa aiza izy izay azafady? Eh, mankôka anao e! Salama ô! Hay ianao nikarakara ny voloko? Mandrosoa ary e! Hitanao, atao ohatran'ity amin'ny sary ity an! Asa izao raha tafavoakanao io ko! Dia aleo ny tarehako izaho ihany no manao azy. Andao ary f'efa vonona aho e! Mahazo mivoaka daholo amin'izay nareo ô! Aleo izay sisa ny ato fa manjary be olona be koa ato dia sempotra aho. Lina, tena tsara tarehy nge ianao izany e! Ndry! Ary toa tsy vaovao amiko anie izany feo izany e! Eny akia. Ary andraso aloha esoriko ny satroko sy ny arovava manakona ny endriko dia ho fantatrao mazava tsara aho e! Andriamanitra ô! Manofy ve asa tena Mika ity? I Mika, toa tonga aty ianao? Fa taiza foana ianao ry Mika? Nitady anao fatratra anie aho e! Moramora aloha, za ihany akia ity a! Tsy avelako horombahan'ny hafa izany akia ny anjarako a! Izay no nahatongavako aty. Antray ry Mika! Fa angaha izao vao tsapanao izay ela be izay fa tsika ho any voasoratra hiaraka fa tsy za sy Tom izany na ianao sy Nina a! Tsapako efa ela akia izany a! Saingy tsy hafana loatra satria nanonja mafy loatra ilay onjam-pitia nosedraintsika ka zao vao tody ilay sambom-pitiavana kelintsika. Lina, tia anao akia, manaky ny hampakariko ny ravako ny tokantranoko ve ianao? Andry, tena latsaka ny ranomasoko. Saingy ranomasom-pifaliana ny anà. Tena tia anao efa hatramin'ny ela ry Mika a. Saingy izao marina vao tody tokoa ilay sambokelintsika. Saingy tara loatra re ry Mika. Fa maninona re ianao izao vao tonga e? Dia ahoana koa nahatongavanao taty e? Tsia ry Lina a! Tsy tara tsika. Andraso, avia maka toerana ny malalako dia henoy aho fa misy tantara lava be, izany hoe ezahako hafohezina ho tantaraiko fohy amin-dry. Aleo fa hazavaiko tsara e. Haingana ary fa mihaino anao aho e. PEF, parcours études en France. Réalisez votre rêve d'étudier en France avec PEF. Vous donne l'heure. Vovon-tsavony Boom manolotra ora ho anao. Savony Boom manadio sady manavao. Amin'ny 6000. Vovon-tsavony Boom no ampiasao. Aza miala, toka kely aloha. Magasin Vrai Prix eo Ambatomena. Manamora ny fiainantsika mpanjifa. Magasin Vrai Prix eo Ambatomena. Hitanao ao daholo rehefa karazana entana. Magasin Vrai Prix eo Ambatomena. Na ambongadiny na antsinjarany. Magasin Vrai Prix eo Ambatomena. Magazay ho an'izay te hahazo tombony io e. Magasin Vrai Prix eo Ambatomena. Eo Ambatomena aiza ho aiza? Eo ampitan'ny Naza Electronique amin'ny lalana midina avy any amin'ny Roxy sy Consulat de France iny e. Magasin Vrai Prix eo Ambatomena. Entana maro, vidiny mora. Vrai Prix. Tsy nahavita jus? Tsy problème! Valor Drink, boisson instantanée aromatisée. Ah, mampangatsiatsiaka, mampitonitony fo, manala hetaheta. Valor Drink, jus en poudre tonga dia vonona. Sachet iray 10 grama, mahavita ranom-boankazo 2 litatra, misy tsiro mananasy, cola, fraise, voasary ary cocktail. Valor Drink, manankarena vitamine C, Mitondra hery, ranom-boankazo natao ho an'ny mpianakavy. Valor Drink, Hum. Mba hampahazo aina tsara hatrany ny zaza sy ho fifalian'ny reny, Molfix dia miavao hatrany. Ny Molfix manga vaovao dia mitroka avo telo heny ny hamandoana. Manana ilay douceur cotonneuse izy ka mampahazo aina sy lafatra ery toy ny eny an-tratran'ny neny. Eh! Efa tonga ny collection vaovao an'i Aigle d'Or, ahitanao kapa sy t-shirt, poketra ary kojakoja maro samihafa, tena stylé! Noforon'ilay styliste manan-talenta, Joany! Collection samy stylé by Joany, natao ho an'ny rehetra, efa hitanao any amin'ny magazay Aigle d'Or mahazatra anao. Aigle d'Or. Ndao hiaraka hiady amin'ny fiparitahan'ny tsaho sy ny vaovao tsy marina. Manome fotoana anao ny Vaovao Check, vovonana miady amin'ny fiparitahan'ny vaovao tsy marina eto Madagasikara. Ny 24 ka hatramin'ny faha-28 ny volana septambra ho avy izao. Eny amin'ny Cité de la Culture Antaninarenina. Ho hitantsika mandritra izany ny fampiratiana ireo kisarisary zary tenany. Maneho ny ady amin'ny fiparitahan'ny vaovao tsy marina sy ny fanamarinam-baovao. Hisy kilalao sy fifaninanana ahazoana loka maro samihafa ihany koa eny an-toerana. Olom-pirenena sy mpiantsehatra amin'ny haino vaky jery ve ianao? Te hanovo fahalalana momba ny fanamarinam-baovao? Mandraisa ary anjara amin'ny Masterclass katrakadrainay e! Hatramin'ny 19 septambra ho avy izao ny fisoratana anarana amin'izany. Mandraisa ihany koa anjara amin'ny fifaninanana fanaovana sary sy ady hevitra momba ny fiparitahan'ny vaovao tsy marina. Alefaso aty aminay hatramin'ny 19 septambra ho avy izao ihany koa ny asa tananao. Mpianatra, olom-pirenena, tompon'andraiki-panjakana isan-tsokajiny. Ny 24 ka hatramin'ny faha-28 ny volana septambra ho avy izao ary ny fotoanantsika e! Eny Cité de la Culture Antaninarenina. Isika rehetra miaraka miady amin'ny fiparitahan'ny tsaho sy ny vaovao tsy marina. Dia mitondra ny fiarahana eto amin'ny 88 teboka valo. Ho anao, ho anao ihany, ho anao hatrany. Kolo FM, la radio active. Tonga ihany ity ilay fotoana mamy. Aiza no tsy ho lasa vadiko ianao ry Lina a? Tenin-dehilahy ny ahy. Dia tsy maintsy tanteraka na miseho ho sipa mafy kaotiana ohatran'inona aza ianao. Ary mba nanahoana ary re Jenny sy ny zanako any e? Efa teraka soamatsara ve? Hum, programa koa ity lasa niova tampoka fa nisy fotoana vonjena maika ho aleha hono mopera dia lasa ny mariazy indray no tsy maintsy atomboka voalohany. Sady tena mety amiko tsara koa izay dia amin'izay vao fatotra tsara Ralina. Ah! Efa i Neny kosa iny fa miala any ny fiara mitondra azy ko. Hum, dia mino moa ialahy zany ry le jilamboto ity fa i Lina marina io misarom-boaly manoloana an'lah io. Io dia mihevitra ny manary azy mianaka kely fotsiny. Ary diso tamim-pifaliana loatra ange lery izany dia tsy henony akory ny anaran'i Jenny izay notonomin'i Mopera e. Tena vendrana. Raha vao miakatra eo amin'izay io voaly io izay vao gaga eo ialahy. Ary raha vao miakatra io dia efa avy ny nasy ny zazakely hanatona. Mino aho fa tsy sahy hikoropaka eo fa olona matahotra mafy no afa-baraka mantsy. Io eny fa hampiakatra voaly amin'izay. Fa, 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 fa ahoana izao? Toa, toa i. Ie, za. Mihevitra ny saika anaranay mianaka ianao an. Ary aza mikoropaka fa efa mpanao gazety aby ny manodidina antsika eto. Ary iny hitanao manantona moramora antsika iny koa ny zanatsika trotroin'i Nina. Ka ao rohy haingana aho raha tsy te hahita angano eto. Dia ahoana lesy ry akama fa fahasoavana roa sosona be izao moa izany no azo androany ko. Hay moa izany dia lahy daholo ny tao ambadika izao rehetra rehetra izao a. Eny e, mafy aloha lahy ry Mika. Eh, miala tsiny lesy a. Fa tadidin'lah tsara angamba le teniko hoe mbola hiverina amin'ny tompony le anjara masoandrony fa nisy nindrana fotsiny. Eny e, dia arahabaina aloha nareo roa. Mahareta hatramin'ny farany dia tongava taiza ry zazakely e. Ie, arahabaina nareo roa dia mahareta hatramin'ny farany. Jereo anie ry Tom ny zanakao e. Tenenao tsy misy navela mihitsiny. Aza matahotra nareo fa tsy mitana alahelo na tezitra aminareo akory aho noho ny fitaka be vava nataonareo anah. Fa heveriko fa zao no efa voasoratra angamba e. Efa lahatra sady onjam-pitia tsy maintsy nandalovantsika iray promotion rehetra ireny. Marina mihitsy izany e. Ie dia misaotra anareo ry reto a. Raha tsy nareo ange tsy tafita ohatr'izao zay e. Na dada sy neny sy ireo havako rehetra aza dia faly be daholo fa toa surprise mbola tsy fahita mihitsy izao nataonareo izao ry anaka e. Nefa raha mba fantany mantsy hoe namakivaky onja maro anie ilay sambo kely vao tafita toa izao. Tena marina akia izany an! Dia ho anao kosa ry Tom a! Aoka izay ny hampiposa ny fitia diso toerana. Efa tsy ny anjaranao dia meteza hanaiky an'izay. Tsy ireny anie tsara ny vadinao e! Aiza ianao nahita zazavavy kanto sy nahavita niaritra ny mafy ohatran'io? Dia jereo koa ny zanakao, tenenao navela mihitsy sady mahafatifaty ery. Eny e! Manaiky aho e! Na tsy nahafaly aza dia manaiky aho fa eny e, ianao no anjarako ry Jenny a! Tsarovy fa nitia anao miafina foana koa aho nefa tsy nanary anao mihitsy e! Fa izany hoe entiny hampipody izy toerana ry reto e! Dia mifona sy miala tsiny amin'lah koa letsy aho ry Mika tamin'ireo ratsy vitako tamin'lah. Ary aa, eto aty amin'izay ky ny zanako io no raisiko ry Lina a! Dia ndao fa mbola mitohy any Ambohidomisoratra ange ny fety e! Vita ny raharaha dia miverina mamita miaraka ny fianarana daholo tsika efatra mivady e! Andraso aloha ry reto a! Fa ny nany ity sempotra be tamin'ny manatona ity e! Hay dia efa tsikombakombanareo mianakavy mihitsy izao. Mandiavanareo daholo ny mahazo ahy. Za lany zara fotsiny miandry anao firy taona teto ry Mika. Tsy vanona daholo nareo mianakavy e. Dia soloy daholo koa ny volako rehetra rehetra hatramin'ny laniko taminao ry Mika. Soloy daholo ireny vola laniko tamin'ny havanao rehetra ireny. Calme aloha ianao ry Nina a! Tsy diso anjara izany ianao fa i Dada sy ny fitiavany anao anie ka mbola miandry anao fatratra e! Ary raha ny vola laninao tamin'i Mika indray aza manahy fa miaraka soloina efatra mivady. Fa kay koa ve nisy an'izany onjam-pitia hafa izany koa tany ho any e? Shii! Fa dia mbola tia marina ve izy ao ry Tom na dia efa reny aza no nanaovako azy? Ie, jereo fa io miandry ao anaty fiara io nge izy e! Jereo nge ity masony mangasihasy mijery anao e! Aa, mandehana re vonjeo ny olon-tianao fa aza avela hangasihasy fa fotoana hitsaran'ny sambo kely natopatopan'ny onja izao a! Efa tony mahafinaritra be ny ranomasina sedrainy e! Eny ariko. Dia raiso toy ny ray aman-dreninareo ary re aho manomboka androany a! Dia avelao ny lasa homba ny lasa e! Fiainana mahafinaritra no iainantsika manomboka eto. Sa moa tsy izay ilay izy? Ie, marina izany. Salto Kids nanolotra ho anao teo. Merci Salto! Kolo FM nanolotra ho anao. Onjam-pitia. Tantara nosoratan'i Ayan Artina. Holalaovin'i Faly sy Naise. Niaraka tamin'i Yanita, Lina, Niravo. Nandray feo, Sanda Ratovonarivo. Nandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Nanatontosa, Djihad. Ho anao.